Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 6 aogositra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 7 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina kanefa entanina hatrany mba ho mailo ny mpampiasa ranomasina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 1.5 hatramin'ny 2 metatra, hatratra 2.5 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana kosa ny vao maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1 metatra. Mahanoro hatrany Taolaniary dia andrahoina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1.5 metatra hatratra 2 metatra manakaiky ny Taolaniaro. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia manodidina ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona ny tapany atsimo, ho maina kosa ny andro any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Vilanandro, hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana kosa izany ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 0.3 hatramin'ny 0.8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 0.3 hatramin'ny 0.6 metatra.